Tratry ny taona daholo. Tsy haiko raha tadidinareo fa nisy fotoantsika nanao tuto-na volomaso. Jereny volomason'ny olona. Nanao tuto-na volomaso tsika, dia mino aho fa efa samy mahay an'ilay volomaso daholo. Androany indray tsika dia hanao eyeliner. Dia alohan'ny hanontaniana hoe tena volo ve io sa tsy tena volo, izay hampitomboana zéro ny karamanao aloha iasana saina. Eyeliner ny ataontsika androany. Ty ah mila tena teknika be. Ka aloha rattrapena. Somary lasa natevina fa tsy maninona, ataontsika ny ilany. Tsy mahazo manao voany be mangovitra itony fa tonga dia eh. Eh. Tsy hay intsony itony na eyeliner na hoe marqueur fa ny zava-dehibe izany dia mahatsiaro anao hoe manja na tsy mety ary ny eyeliner anao. Ary raha toa dia maquillage maintimainty moa ny atao eto. Misy astuce hi-rattraper-na ilay eyeliner rehefa sendra hoe tsy mety ohatr'izao izany ilay izy an. Tonga dia alainao fotsiny tsotra izao ny maki ny fard à paupière anao dia fenoinao mainty hatraty ambony dia ohatran'ny hoe style ilay izy. Hitanao? Ohatran'izao. Dia mamorona lamaody ianao. Iza koa moa no mametra hoe tsy maintsy izao ny lamaody e? Izao. Inona no maharatsy an'izao? Inona izao no maharatsy an'izao? Raha tsy hoe olona mialona angaha? Olona mialona no mahita an'izao ratsy, ny mpanenjika fara. Izao ve dia ratsy? Raha tsy olona be fialonana sy miofana ho mpamosavy tsy mahita an'izao tuto-ako izao ratsy. Jire. Mais bon, ovaintsika ny tuto antsika. Tuto antsika androany dia hiresaka momba ny papa saosy. Papa saosy na ilay antsointsika hoe tonton anay iny. Ny fianakavianareo iray manontolo Rabodovololona ny anarany. Fa io tonton anareo io irery no antsoina hoe Rangita. Ny ton, ny ao amin'ny fianakaviana, izy irery izany anaty fianakavianareo ny atao hoe Rangita. Robera Rangita. Dia tonton anareo izany izy io. Dia io papa saosy io an, misy sokajiny, misy degré-ny. Io tonton anareo avy amin'i Adama sy Eva io izany, ilay tonton anareo ilay tsy fantatry ny olona fa avy any amin'i Adama sy Eva. Raha ohatra hoe arahana avy any amin'i Adama sy Eva ny arbre gémo, génologie, ny arbre géné, géno, génoci, gé, ny hazo firazanana, izany hoe ny arbre ny firazanana izany. Raha hoe avy any amin'i Adama sy Eva izy izany dia tonton anareo. Dia misy degré io tonton anareo io. Misy le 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 tonton le papa sôsy mbola tsy afaka fa izy izany efa mahatratra an'le taona maha papa sôsy azy fa izy izany mbola tsy afaka izy koa ary mbola miady anaty fahantrana fa mba te ho papa sôsy izy dia miantoka ny crédit telma anao izy, miantoka miantokantoka composé kely izy, miantoka ny frais anao mody any Ambolokandrina izy. Dia misy an ny papa sosy le eo antenantena le manomboka mividy telephone, mividy slim jean, mividy poketra, mividy poketra ao Behoririka, Louis Victor, mividy poketra ao izy an, efa eo antenantenany izy zay. Dia ny papa sosy efa tafa ny hamantaranao anazy hoe efa tafa io papa sosy io an, maimbo petrole. To dia mihenonao mihitsy hoe misy fofona pétrole na mercure farafaharatsiny. Izy an mipetraka any Dubaï fa mandalo fotsiny izy any Madagascar. Dia rehefa sendra mahazo an'io papa sosy io ianao an, dia eo amin'izay ianao izany ilay miteny hoe je suis une femme indépendante. Eo, eo ianao no afaka, rehefa mbola papa sosy mbola tsy afaka, mbola tsy afaka miteny an'izany femme indépendante izany ianao. Ka inona no tiako hatongavana? Za an dia mivarotra mivarotra serviette hygienique ho an'i Papa Sôsy satria i Papa Sôsy an olona efa antitrantitra izy io an, dia izany hoe misy fotoana izy iny an tsy mahatana fa tonga dia miporotsaka ilay hanina dia mivarotra serviette hygienique raha hitanareo tsara io dia hoe men ho ana lehilahy. De ty zany a médium, zany hoe mbola tsy tena le mifatsisatra be reny izy, fa mbola hoe mahatana kely, fa misy an'le efa large mihitsy zany ny ao. De tsotra ny fampiasana azy ity. Voalohany indrindrany aloha de mila manao caleçon izy le papasosy zany, mila manana caleçon. Toa azavaiko tsara main io a, serviette hygiénique amin'ny papasosy ty. Mila manana caleçon izy, farafaratsiny le culotte reny, fa raha ohatra hoe papasosy tonga de hoe manao jean direct na le pataloha velondrirany reny izy a, de tsy de mety, satria mety hoe misilifatra ty zany le serviette hygiénique amin'ny papasosy ty. Mahatany ty raha ohatra ka hoe papasosy manodidina ny 50, 70 ans mahatany ty, fa raha any amin'ny 90 le efa miandry le lova zany ianao io a, de le large zany no tsara hovidinao. De zao zany le izy, de ty zany a asorinao ohatra reny manao serviette reny mihitsiny, de iny a araikitra anao a eo am'le tsara tandremana fotsiny, fa betsaka ny manao erreur a. Ty a ito partie ito a miraikitra amin'ny culotte fa tsy mifamadika, satria raha mifamadika izy a somary manahirana. Ka androany fotsiny a de misy offre miaraka amiko zany androany, misy offre: raha taguenao eto amin'ny commentaire eto ny papasosinao a, de ho tafiditra ao anatin'ireo olona tirena au sort a mahazo serviette hygiénique. Fa zany hoe raha ohatra zany hoe tsy tafiditra izy a, de manao offre koa zay a, mividy ray a de mahazo ray, na misy solution anankiray hafa zay hitako hoe tsotra kokoa a, de hoe aloha mianatra. Raha mbola afaka mianatra de mianara, raha mbola afaka manampy diplôma de ampio ny diplôma, raha afaka miasa de aloha miasa. Anaovako tapaka ny solomasoko satria anao matotra ako, satria ny olantsika tanora de tsy mahay mankasitraka amin'le zavatra ananantsika androany, fa mahita an'le olona sasany mampitovy fiainana amin'olona, te hitovy amin'ny anina, te hitovy amin'ny anina ianina manana tomobila, ianina manana telefona, nefa mety hoe ny ray aman-dreniny ianina manan-karena noho ny ray aman-drenintsika. De rehefa te hampitovy fiainana amin'olo tsika, de lasa mitady solution a azahoana arena mora mora azo. Fa nefa ane ianao raha mianatra tsara, raha tena misakira miasa ianao a, de na tsy androany ary na mbola afaka 5 taona ary afaka mandeha afaka mivoyage ianao, afaka mividy telefona tena hoe amin'ny volanao mihitsy, de hafa mihitsy ny tsiron'io telefona io a, rehefa hoe ny volanao mihitsy no sasatra tamin'io, toy izay hoe mana telefona fa tsy ny vola, tsy izaho no sasatra fa ny zavatra hafa teto amiko, tsy ny saiko fa ny partie hafa teto amiko.